aza isika avy amin'Andriamanitra fa ho ataony amin'ity volana ity manany ianao fiainam-pisaorana. Fa rehefa tonga teo varavara-pasan'ny Lazarosy Jesosy nanaisitra ny vato fisaorana ny namoaka azy sy mareteka ao n'Andriamanitra. Halleluja! Fisaorana ny namoaka azy. Ary aza diniko fa tampisaorana na tonga fitombona tsy takatry ny saina ra-pamoronana tany aneva mofo 5 sasandrandro navadiky ny fisaorana avoky olona 5 nitiava mafy be ao an' Jesosy. Zao izy provoqué vokatra tsy takatry ny saina ny fisaorana. Zao mety efa nanao ny rehetra ianao fa tsy mety nitranga ilay vavolombelona. Ho provoqué tsika amin'ity faraparany isan'andro mandritra n'ity volana ity ao anatin'ny fiainam-pisaorana mahatsiravina eo anaty amin'ny fahavalo sy ny devoly izay zavatra ilainao fanampian'Andriamanitra fa nataolana aza tsy maintsy vakiana voavoaka ny soka na volamena sarobity aza tsy maintsy trandrana any anaty vato mafy ary ninninona ilaintsika dia tadio ao ambadiky ny fisaorana nositrantsika azy. Misaora amin'ny zavatra rehetra ho fa ny fanondronany amin'ny lanitra ny tananao manomboa makasitraka azy misaorana. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, tsy misy tahaka anao amin'izay Andriamanitra. Ny fisaorana ny vavahady misokatra mampahitanay zavatra tsy misy tonga misy iza sarotra rehetra tonga miravina ao anaty misaorana. Rehefa ianao misaorana ny sitrapo dia miseho sitrapo avokoa ny valiny tsara rehetra avy aminao. Makasitraka anao zahay na mitakatry ny sainay na tsy takatry ny sainay. Misaotra fa takana amin'ny fahavalo manokatra lalana ianao. Tsy misy tahaka anao amin'izay Andriamanitra. Miaiky anao zay dada, miaiky anao zay manana zay manana anao rerenay hatrany anao aby tsy misy anarana hoentinay hijoroana afa-tsy ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Mpanjaka an'izany Jesosy zany, mahery zany Jesosy zany, tsy misy tahaka azy amin'izay Andriamanitra. Rereny mandrakizay fahefany ho anao ny voninahitra mandrakizay. Tikanao irakoraka mafeo azy. Halleluja! Tiava mafeo an'Andriamanitra. Tsara izy. Halleluja! Firindra sy lahatra fa tsara izy. Eny hoe ne aza misy adonoinao ny fitahin-drehetra. Dikan'izay listeo. Maninona ozy izy? Dia zao raha resy lahatra ianao tamin'ity taona ity fa nisy zavatra tsara nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao manoratana anarana erierinery fa ohatritsika fotoana vavolombelona androany. Aza ilay zavatra andrasana tsy hita foana no mahatonga anao tsy mety mijoro atambatra amin'ny ahoana hijoro aloha izay efa vita aza misy adonona amin'ny fitahina. Ndray mandeha zay tena akaiky anao mitaky vavolombelona Jesosy hoe vao manroso amin'ny manaraka izy. Zao ny zavatra misy. Ozy izy le boka fololavy any iny izy fololavy araka ataontsika ihany vao nahita Bartimeo reny anao tsy Bartimeo le boka anankiray aloha anatina Jesosy dia sitrana dia tady ataony amin'izay l'association de boka trangana vetivety tonga dia folo mpikambana voalohany andeha tady an'i Jesosy. Teny an-tanana amin'izay izy fololahy tonga dia niantso Jesosy avy any Nazareta mamindrafo aminay mamindrafo aminay. Io rehefa tsona fa amindrapo dia tsy maintsy mitodika dia manasitrana toy Jesosy. Hafa ny fanasitrana anareo fa tsy mitovy amin'ny anankiray teo. Le ray teo nitendrena vao sitrana fa nareo mandeha amin'izay ny mpisorona nandeha izy fololahy verina ny anankiray sitrana azy le anankiray fa misaotra fa aiza ny sivy fa manino Jesosy miteny hoe aiza ny sivy mitaky ny fanomezam-boninahitra azy Jesosy ny andro dingana sikasika eny ataony tamin'ilay anankisivy izay tsy miverina. Aza manao tsy malala fomba amin'Andriamanitra kefa mba nanao zavatra tsara ihany izy dia iny ianao ny lasa fa niverenanao no asa. Ataonao tsara ny tanan'izay miaina. Andaontsika kasitraka azy amin'ny fotsika manontolo ao anatin'ny fijoroana vavolombelona. Zavatra fantatro misy sivy mandositra no any, misy sivy mitsoka no any efa ho androany izay tokony efa hainao. Tsara Andriamanitra ka metrika hitariny fofaina lanitra ny tananao nitenena amin'ny korindroany arivo. Vonina ny iainao anao Andriamanitra manongila ny sofina iainao ny fanambarana amin'ny titakarivo ity. Ianao ny mpanjakako, ianao ny tompoko, anao mifankasitrana mandrakizay. Amen. Tiafa mafy be ho an'ny tompoko. Mahazo toerana tompoko. Halleluja. Zay dia tena manana zavatra be dia be ho zaraina ny amin'ny vavolombelona. Eritrereto fa raha ho any Amorodava fotsiny zay teny an-dalana. Eny an-dalana ho any Amorodava zay misy toronao anankiray zay ny karanay dia misy bisikileta avy any. I bisikileta io sososo be avy any dia taitra ilay bisikileta dia tonga dia nisavoana le mpitondra le bisikileta dia any amin'ny sisiny sy nahatsiaro teny. Tonga dia nijanona zay fa nanininy tsy voadona fa taitra nahitanay fotsiny izy kay mamy le rangahy dia nisavoana ohatr'izao tany mety le bisikileta dia nitotona ary ambany ary dia tao anatin'le kanalina dia taitra zay nijery azy io le rangahy
tsy miaina fa ohatrany fa manomboka-tsakoana ohatran'le mandeha ny tsy faleny nentina mambavaka dia vera normal ny ainy olona lasa zay tingana voalohany. Rehefa tonga tany Antsirabe ndray zay petrapetraka tato hoe tsy azo idirina amin'ny Amoron-dava fa tena tana be mihitsy zao, misy fanakana gendarme tsy mahazo miditra ny tanàna eo amin'ny 7 kilometatra alohan'ny idiranao Amoron-dava. Dikan'izay aleo tsy metrika eto Antsirabe, mipetraka tao zay dia zao le nisy polisy niaraka taminay hoe andeha hoany dia zavatra nitranga tao anatin'le izy tsy ahoana eo ny entany tao anatin'le izy zany satria naheno an'le hoe misy korotana sy anina dia ohatrany hoe andehanao ny asany any izy dia niaraka tamina grenade, niaraka tamin'ny zavatra ohatroatra zany. Dia tao anatin'le atao tsy ahoana zay aty amin'ny efitra misy anery zareo re lavitra re nirefotra tampoka tao le grenade tonga dia tao anatiny takadolony tao amin'ny hôtely Ray Manontolo mivoaka fa misy inona jerena tany ho an'Andriamanitra voninahitra. Pasteur Lova tao anatin'le chambre ny ray chambre tamin'le maramila niaraka tamina olona manaramaso ny olona miasa ao anatin'le hôtely koa nanadio tao nirefitra tao fa zao lasa tany amin'ny rindrina le grenade fa tsy miparitaka dia tsisy voakasika naray olona mpianana eo. Ny saina zay vady hoe raha tany anaty fiara le izy ny sendra mitotona dia miparitaka tao tsisy raisiny zay nalay miaraka amin'ny fiara tonga dia boum lasa tany. Fa zao misy fierovan'Andriamanitra, misy ny fierovan'Andriamanitra. Alleluia. Vavolombelona zao fotoana vavolombelona ka tsy zavatra horena hoe tao ankoatra ny vavolombelona. Amen. Tsika ma tsy manara-potoana tsara. Alleluia. Dia rehefa tonga ndray zay nandeha nihitatra nandeha tonga teo miady vaso tena hoe efa fony fisainan'le devoly mijanona amin'ny fiara teo amin'ny station hoe dia jery rano sotroina vao nanomboka niditra Pasteur Lova teo voana tsapanatra zao tsisy frein mihitsy zay na kely azy, tsisy loza frein, lasa le frein ary dia zao raha zay nandeha mafy be zany lasa le frein ny zavatra nitranga dia lasa le frein. Tolo tsara tana zay miaina ho an'Andriamanitra rery voninahitra. Ndoraka vavaka teo zay dia kitikitihana kely teo dia nananina teo tsy dia nisy zavatra kitihana loatra dia verina ho azo teo ndray le frein. Dia lasa dia tonga tany an-tanàna amin'izay vao tonga tany an-tanàna amin'izay zay dia rainy Jesosy fa nanao zavatra mahatalanja tsy takatry ny saina izy tany. Misy famoronana penisy tany zany hoe tovolahy kely miletika ny fila iny ohatrany hoe borsy eto ambaran'ny zao dia miletika ny fila iny zany hoe afaka mipipi izy misy izy fa ny azy zany tsy fantsona mivoaka ty ivelany fa ohatrany somary miletika kely dia anaty fa mipipi zany dia tsy hita hoe aiza ary zany pipi zany ohatrany hoe lavaka ny pipi zany toro tsara tana zay miaina ho hitantsika eo vavolombelona. Alleluia. Tao anatin'ny fotoana navoakan'i Jesosy sy nampitsiriny. Alleluia. Vavolombelona fatra mbola hitantsika eo pasteur nandehananay tany tamin'ny 2013 nandrano 2013 2012 sika tany Amoron-dava dia io vadin'io pasteur io efa voasoratra mihitsy avy any amin'ny dokotera fa 30,1 quelque ny taux-ny glycémie zany hoe siramamy anatin'ny vatany 5 fois zany hoe indimy avoeny mihoatra noho zay zakan'olombelona dia efa nitangorona ny dokotera hoe maniny ianao mbola velona fa ianao tsy tokony ho velona tsoa rehefa ela tokony tsara ntanan'izay miaina dia zao zavatra nitranga varino io dokotera ireo dia tsy haiko koa nahazo fa tonga taty tamin'ny 2013 ny vadiny dia ozy rehefa avy eo tia mba ameo andramatoana maitsy sady tokony dia nameko jus izy vaovao mafana nisotro an'iny jus iny izy ampinony nijery izy misy siramamy misy avereny tokony akaiky misy siramamy avereny misy siramamy ho hitatsika eo le izy fa lasa 1,1 quelque le izy verina normal tonga dia nanjavana dia zavatra tena ifonako ty zavatra ty tsy zany nampitenan'io pasteur io fa izy mety etan'ny kafanampo fa za tsy bishop
za simple pasteur efa teneniko izy tena zao simple pasteur za tsy nosorana bisop zany fa mialatsika am'le vavombela hitatsika eo rehefa avy eo fa dia hiteny izy hoe bisop tsy mety mijanona fa tsy bisop ary havana fa pasteur tsotra allo tiavana vaveo an Jesosy amen aloha ny zavatra rehetra aloha hijeritsika hoe amin'ny fomba hoana ny ahatonga antsika iaina sisitraka vavolombelona avolety amin'ny fomba fiasan'Andriamanitra omkana tena toko fadimy andiny fahelina dia mitaky toetra goavana midinga ampisehoana goavana tian'Andriamanitra isehoana kana tena toko fadimy andiny fahelina aminaran Jesosy fa ao amin'ny Kristy Jesosy dia tsy mahasoa na famorana na tsy famorana fa ny finoana zay miasa ny fitiavana hitanareo rehefa manam-pitiavana an'Andriamanitra ianao dia ny finoana miasa ho azy mampiasa tsy baikona ny finoana misy karazam-pinoana mila baikona vao mampitanga zavatra fa misy karazam-pinoana mitranga ho azy rehefa tanteraka amin'izay toetra takiny misy toetra takiny ananana mampitanga ny vokatra ho azy ndao aloha jerentsika izay vokatra izay rehefa fenao anatin'ny fontsika ny fitiavan'Andriamanitra dia mampijoro antsika mpahatokiana anao ny sitrapon'Andriamanitra anao ny sitrapon'Andriamanitra tsy terena fa finaritra manao izay akasitan'Andriamanitra isika zany hoe lasa manana toetra feno vatahorana an'Andriamanitra mihoatra noho ny olona rehetra rehefa tena miaina mpitiavantsika tian'Andriamanitra dia lasa Andriamanitra mampiasa antsika mpinoana io le atao hoe finoana miasa ny voninahitra Andriamanitra dia mampiasa ny olona tia azy fa ampiasain'ny olona izay mino azy ino tsara rehefa tena miaina mpitiavansika tian'Andriamanitra dia lasa Andriamanitra mampiasa antsika mpinoana fa tsy isika ny mampiasa an'Andriamanitra manery ny teny hiasa ny finoana samy hafa le izy misy fotoantsika manery n'le teny rentsika hiasa mpinoana dia inona ny zavatra mitranga mifanomeza-pahasoavana miasa ato anatisika avy amin'ny fanosorana fa misy fotoan'Andriamanitra mba mpiasa antsika mpinoana na isika aza tsy manana n'le karazam-pinoana zay ampiasan'Andriamanitra antsika fa ny fijoroan'Andriamanitra eo amin'izay setry ny fitiavana antsika zay no tonga azy hidina tsy terena ampiasa antsika midingana tsy takatry ny saina zareo ane Mosesy nahazo tombony mihoatra noho ny olona rehetra izy satria manana n'le toetra takian'Andriamanitra mampahazo ainan'Andriamanitra ampiasa azy ho fansona tsara teo am-pelantanana na tamin'ny fisehoan'Andriamanitra io dia niavaka izy tamin'ny kalitaona fanambarana dia olona tena niavaka izy ny fampiasany ara-pamatana sy fahagagana dia olona tena niavaka Mosesy ndao jerentsika hoe ino zay sekre zay mihaino ve tsika nomeny toko faharoambin'ny folo manoko amin'ny andin'ny fahatelo ary Mosesy amin'ny anaran'i Jesosy ary Mosesy dia lehilahy malemy fanahy mihoatra noho ny olona rehetra ty ambonin'ny tany malemy fanahy mihoatra noho ny olona rehetra io zany aloha sekre voalohany Mosesy dia lehilahy malemy fanahy mihoatra noho ny olona rehetra zany hoe Andriamanitra nahita ny Mosesy fa malemy fanahy izy tsy hoe ny olona manodidina azy nahita fa malemy fanahy izy fa na Farao ary nahita fa tsy malemy fanahy Mosesy raha Farao no tsara azy satria namono Egyptiana izy aiza misy olona mpamon'olona malemy fanahy ka tsy mitarafa anazy aty ivelany fa ny fomba fijerin'Andriamanitra azy ao anaty ozy Andriamanitra Mosesy lehilahy malemy fanahy noho ny olona rehetra fa maninona fa inona ny zavatra nitranga andininy fahenina ka hatramin'ny andininy fahavalo dia hoy Jehova mba mienono teniko raha misy mpaminany Jehova eo aminareo dia amin'ny fahitany misy eo ko aminy ary amin'ny nofo motenenako aminy fa tsy toy izany kosa Mosesy mpanompoko izay mahatoky amin'ny tranoko rehetra mifanatika ny itenenako aminy dia amin'ny fahitana fa tsy amin'ny teny sarim-patarina ary mijery ny endriky Jehova izy ka nahoana nareo ny tsy matahotra anmetsiny ny Mosesy mpanompoko hitanareo misy fiavahana manokana fidin'Andriamanitra isehoany eo amin'ny fiainan'ny olona manana n'le toetra takiny zay le hoe fitiavana fahalemem-panahy rehefa hanananao le toetra dia Andriamanitra mihitsy no
izay fomba izay ony aminao mihoatra noho izay izay ony amin'ny hafa rehetra tsy manetehaka ao an'Andriamanitra. Zany no mahatonga antsika miasa mahasoa ny toetra anaty mba ahafahantsika mifandray amin'ny fakasitan'Andriamanitra. Dinga ny vavolombelona hitanga eo amin'ny fiainanao dia misy ifandraisany amin'ny dinga ny fakasitan'Andriamanitra anao. Alleluia. Eto Andriamanitra tenany mihitsy, Andriamanitra tenany mihitsy no mijoro vavolombelona teo amin'ny fiainan'ny Mosesy, fa amin'ny olona rehetra sy ny mpaminany rehetra dia hafa mihitsy Mosesy. Dikinisy atsika vavolombelona pamatana isyon'Andriamanitra amintsika zany dia misy ifandraisany amin'ny toe-potsika eo ampanompoana azy, amin'ny toetrana anatsika fahalemem-panahy manam-pitiavana n'Andriamanitra. Andriamanitra tsy mitady olona mba ho ampiasainy fa mikatsaka olona tia azy araka ny fony izy mba hiasa ho aminy. Rehefa mety ny ao anatinao dia tsy maintsy manaiky ny tontolonao. Misy zavatra tsy omena tsy asehoan'Andriamanitra ny olona be finoana, misy zavatra tsy asehoan'Andriamanitra ny olona be fanantenana, misy zavatra tsy afenin'Andriamanitra ny olona be saina, fa misy zavatra atoron'Andriamanitra ho an'ny olona manam-pitiavana mihoatra noho ny olona manam-pinoana sy olona manam-panantenana. Korintiana voalohany toko faharoa andininy fasivy. Fa zay rehetra mbola tsy hita maso na ny renesi ny sofina na niditra tao am-po niza n'izy nefa nomanin'Andriamanitra ho an'izay tia azy, asehoan'Andriamanitra ho an'izay tia. Hitanao fa manin'Andriamanitra no miteny amin'ny Mosesy ny mpaminany hafa rehetra amin'ny fahitana amin'ny nofo niresahako aminy fa ianao ny fanatika niresahako aminao, satria ny toe-pon'ny Mosesy mahazaka ny fanatrehan'Andriamanitra. Miresaka amin'ny ao anatinao andro any arivo fa tsy miresaka amin'ny zavatra ataontsika. Allô? Zany no mahatonga n'Andriamanitra tsy mitady olona fa mitady fo. Tsy mitady olona izy fa mitady fo izy. Tenenino akaikinao, tsy mitady olombelona Andriamanitra fa mitady toe-po Andriamanitra. Azo ny esana vao ampiasaina. Avereny, azo ny esana vao ampiasaina. Allô? Zany no mahatonga n'Andriamanitra tsy mitady olona fa mitady fo. Olona araka ny fony no tadiavina, ohatra ny Davidy. Ny olona mila n'Andriamanitra no mitady azy, fa zay tia n'Andriamanitra no tadiaviny. Averiko manaraka tsara tsika torotsana sofinao taolina mino anao pasteur Badeliva mitao zay. Averiko ny olona mila an'Andriamanitra no mitady azy tereny zay ilainy, fa zay tia an'Andriamanitra no tadiavina. Salamo fasivy amin'ny valopolo andininy faharoapolo. Efa nahita ny Davida mpanompoka ozy izy, diloiloko masina no nansorako azy. Zany nahita ny Davida mpanompoka ary voalaza ny boky Samuel any fa Davida dia olona araka ny fony. Andriamanitra mitady olona araka ny fony. Ny olona mitady an'Andriamanitra dia zay mila azy, fa ny olona tadiavin'Andriamanitra dia zay tia azy. Misafiditsika androany na isan'ny olona mpitady nefa sarotra vao mahita, na isan'ny olona tadiavina dia tratany eto amin'ny rokositra mareteka ao anatiny. Alleluia. Ka ny fahagagana amin'ny finoana no mahatonga antsika tereny zay ilaina. Ka ny fahazazana mpinoana zafady, ny fahazazantsika mpinoana no mahatonga antsika tereny zay ilaina ampiasa finoana. Fa ny finomboninahity, ny finompo amoronona ampiasa kosa dia mahatonga antsika ampitranga zay ilaina amin'ny fomba tsotra, satria fantatsika mialoha amin'ny fotoana ijoroantsika fa mety mialoha amin'ny fotoana hamaly antsika izy. Zany mahatonga n'Andriamanitra misedra ny fitiavany Abrahama aloha vao nahatonga ny Abrahama ho rainy mino. Andriamanitra mampiasa an'izay mino azy fa miara-miasa amin'izay tia azy. Ianareo tsara Abrahama, ozy Andriamanitra tamin'ny Abrahama atolora Isaka aloha, tsy norainy any Isaka fa jerevany sy izahany toetra ny fo ny Abrahama, voasedra mpitiavana aloha izy vao nahazo galona tonga lehibe ampinoana, lasa izy ny modely finoana rainy mino rehefa avy nisedran'Andriamanitra mpitiavana izy. Raiso ho sedry ijoronao eo anatrehan'Andriamanitra sy zavatra tsy ekenao nefa sain'Andriamanitra.
ataonao. Alleluia. Misy afatsikeanao fa sen'Andriamanitra ataonao dia jereo atao seta le izy anaporofony ao anaten'Andriamanitra fa mbola ty azy ianao tsy miova. Alleluia. Ny olona voasedra mpitiavana ihany mahery ampinono ohatra ny Abrahama. Amin'ny fomba hoana moa, inona zavatra tsy foiny Abrahama ao an'Andriamanitra? Zana natokana azy anome rehefa nataon'Andriamanitra hoe avety hoety miakatra dia nomeny. Inona tsony ny sady bediny ho zanany. Raha nomena soa izy zay tianao rehetra nomeko anao afa-tsy ny zanako. Zay valiteniny mba tsangana ny tanany zay mety nanao ohatrizay raha tratrankany Abrahama aza mety tsara vela azy tsangana moa mba ho hitako mba mety ho tratran'izay ianao. Zao le izy neny Abrahama izy tsy niteny an'izay, tsisy négociation, tsy niteny akory izy hoe tena mba zao atao hoe fa vo niteny Andriamanitra dia tonga dia nandeha izy. Allô? Ka ny famantarana ara-toetra, ny famantarana ara-toetra nijoroany Abrahama tampitiavana natonga ny Abrahama natsangan'Andriamanitra olo ny famantarana finoana mandehandeha. Satria ny fifamatorana ara-toetra indray teo amin'ny Abrahama sy Andriamanitra lalina tampitiavana natonga ny Abrahama tsy azo nozongozonina tamin'ny feo sy zava-misy rehetra fa nijoro tampinono izy tamin'ny teny izay nolazain'Andriamanitra tamin'ny rehetra. Zay mahatonga andreo manao tonga ny 7:20 tsy nianana tamin'ny tsy finoana izy fa nampahereziny finoana. Dia nahita ny fahafatesany-kibony Sara sy ny tena ohatry ny maty teo anatreny fahamarina izay tonga tamin'ny laza fanananaka izy. Torotsana tanazy mena. Hitanareo? Misy ifandraisany amin'ny maridefy hijerevantsika. Ny fifandraisantsika ara-pitiavana amin'Andriamanitra. Ireny toetra kipitsopitsony reny eo amin'ny fiainana. Ny amin'ny fanomezan-tsiny, ny amin'ny fiemorana, ny amin'ny mahatonga tsy fahazakana, tsy finomonana ary fitabatabana dia tsy fampiny fatra ny fitiavana eo ao anaty rehefa mandalo fisedransika. Allô? Jereo Abrahama fa na nesona izy na nitenenan-dratsy izy na natao tsinontsinona nonony amin'Andriamanitra izy dia nijoro hatramin'ny farany izy amin'ny fomba hoana ny atonga an'Andriamanitra tsy hijoro anamarina azy. Ny finoana voasedra mpitiavana ihany no maro sy mora miova fa mijoro na misy tafiotra azy. Fantatrareo? Aza manao fijoro ampinono ny olona tsy ho boly ka rehefa tonga ny tafiotra manaraka-efa ny volony. Fa manaova fijoro ampinoana ny olona ny kita volo fa natonga aza ny cyclone tsy mihetsika. Alleluia. Ianao ne miafaka na tsotra volonao na ngita volonao na zao olola sikozelina inona problème. Zay fifahasamihavana zay ilaina eo amin'ny fiainana satria raha mitovy daoly tsika rehetra ohatrany hoe lafiliny zany Andriamanitra. Allô? Misy moa tamin'ny olona tany Morondava Andriamanitra ao ohatranahy dia ohatranao ohatrany endritsika izy ko manino tsika tsy photocopie mitovy amin'ny daoly te hiteny Andriamanitra fa mitovy amiko izy tena hafa mihitsy mitovy amin'ny fitovizany aminao koa tsy mitovy amiko. Allô? Nao tsika hijery kely ireo karazam-bavolombelona rehetra mifandraika amin'ny toetra rehefa ao le toetra fahalemem-panahy ao le fiainam-pahamasinana ao le fitiavana an'Andriamanitra dia zao zavatra mitranga tonga dia miavaka amin'ny olona rehetra tonga dia Andriamanitra mihitsy midina mampiavaka anao na mivokatra na miasa na mifisehoana le izy zany amin'ilay hoe za hitrave mba hijery amin'ny fomba hoana ny azahoako ositra ambony avo leta be zao aloha ny ositra faran'izay avo indrindra dia tsy any amin'ny olona fa any amin'Andriamanitra. Matovy tsara tanazeny ilainao manaja olo mba ositra satria misy ampahampahasoavana zay le hoe tsy mitovy amin'ny itovizany amiko ny itovizany aminao fa Andriamanitra tena unika izy aminao tahaka ny maha unika azy amiko. Dia dikan'izay misy karazana fanosorana
tsy azonao mihitsiny tsy mety mepitany aminao raha tsy amin'ny alala fifandraisanao Polimpon'Andriamanitra. Misy zay azadimo ao anaty baiboly ary Paul niteny zay. Jorao izy Paul amin'ny fampitapasoavana aminareo. Rotsao ny tanàna zay mena. Ilaina fa tsy ilaina. Fa zao ny karazana ny ositra faratapony indrindra avy amin'ny fanamasina dia ny fanamasina manome azy. Ny fanamasina manome azy. Ary ahoana ny fomba azahoantsika sy ahatonga an'izay ositra izay tena afaky ny ampiasanao amin'izay. Tsy hoe etsehanao ampinoana fa mampiasanao ara-potoana. Zay le finomboninaty zay. Mietsika ho azy ny onction ao anatinao rehefa mety ny toetanao reto telo reto masina. Alleluia. Masina ianao malemy fanahy ianao tian'Andriamanitra ianao. Roa toetr'ireo tena efa hita tato anaty baiboly fa tena reo ny secret faratapony ahatonga ny fiainanao sucré miaraka aminy ary tsy maintsy succès any amin'ny tompy. Ka ny fona voasedra-pitiavana ihany maro-posy tsy mora miova fa mijonona misy tafiotra azy. Jereo baiboly fa niavaka raha samy mpaminany Elia satria tian'Andriamanitra mihoatra izy. Maninona hoe izy ny mpaminany hafa rehetra tsy nisy hoe nafana dia nafana mifoko hoe maninona ny fanjakana Israely na trano tsisy mihetsika nefa misy 7 arivo lahy. Le 7 arivo lahy narovan'Andriamanitra fotsiny nasony Paul moa mahatantara azy tsara tao Romanina. Manomanina an'izay teny zay efa za Romanina raisiko mihitsy ny Romanina toko faraika 20 manao komendiny fahatelo koetranadininy fahaefatra. Jehovah efa namono mpaminanao sy nandrava ny alitaranao izy. Zay vavakely ary za rery sisaka mitady ny aiko koa izy. Fa ahoana ny navalin'Andriamanitra azy izy Paul? Za efa niaro 7 arivo lahy ho aho dia izay tsy mba nandohalika tamin'ny bala. Idenao reny le 7 arivo lahy tsy nandohalika tamin'ny bala narovan'Andriamanitra fotsiny hatreo amin'ny tantarany. Ny fiarovan'Andriamanitra fotsiny afantarana izy 7 arivo. Fa Elia tsy narovana fotsiny fa nampiasaina mahery. Ny vavolombelona teo amin'ny fiainana Elia mandatsaka ohatrany mandatsaka ohatrany hoe manipy ohatrany hoe zazakely resy lahatra mba hanipy goavy reny. Ny fandatsahany hafa avy any an-danitra oreto torotsanatanareo voatezitra ilika sendra miteny fotsiny dia miatra ny zavatra teneny. Sendra mievina fotsiny izy mahiratra ny zamba mitrotry zany dia izy ny olona gaga dia ny olona zany amin'io mametsiny fotsiny io koa raha tena misy secret io misy secret tian'Andriamanitra tsotra zany misy secret tian'Andriamanitra izy nafana izy rery mietsika nafana dia nafana foko tsy tatoko mihitsy n'Israely manompo sampy miakoaka amin'ny vato mandeha amin'ny adalàna ny olona mahavesana tapoky zany marary mihitsy izy mahita olona mizotra any amin'ny elo fa tsy any amin'ny sitrapon'Andriamanitra marary any amin'ny fomba hoana ary nitovizany mpaminany rehetra amin'ny Elia. Allô mpatsaka voaloha tonga sy 1000 ny andiny 70 dia ningalany 700 jereo zavatra nyteneniny eo. Tsy nisy mpaminany 7 arivo lahy nanao ohatra ny vavaka io ary zavatra nitranga. Tsy misy vavolombelona voasoratra momba amin'ny 7 arivo lahy amin'ny mpatsaka voaloha sy mpatsaka faharoa mialatsiny fa ny andreo fiarovana fotsiny fa ny any Elia exploit de miracle prodige be dia be famantarana vagagana famoronana zany nampiasan'Andriamanitra ny Elia. Mafantatrao ve fa zany fanekeny zany anie mihoatra ao anatinao mihoatra ao anatinao zany fanekeny zany amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Zao le izy raha tamin'izany Elia nampiasa ny fony miaingavy ianao ampiasao ny fonao amin'izao vanim-potoana farany zao fa mbola te iseo mihoatra lavitra no zay sehoany tamin'ny Elia amin'ny alalanao Andriamanitra tsy mandehatehaka ao Andriamanitra. Alleluia. Tsy teny afa-tsy Solomon sika niavaka tamin'ny fahendrena sy are-behivavy satria tia an'Andriamanitra. Eo ampandrina eo izy dia misaina inona ray nataoko an' Jehovah no ny soretra izay nataony tamiko. Tsy mieritreritra jedreo hoe amin'ny olona 4 miliary eto an-tany firy ny olona misaina hoe inona no valiko an' Jehovah. Fa ny ankabeazan'ny olona eny ampandriny inona zao no tokony ho azoko amin'i Jehovah fa azy ny tany izay rehetreny aminy. Izy tsy mila fanaty zany fa raha ohatra firifiry ho an'ny mpisorona fotsiny raha omena any. Eo ampandriny Solomon misaina
reto ndry arivo reto hoentiko amin'ny Gibeon, entiko amin'ny Gibeona ataoko fanatitra ao an'Andriamanitra. Tsy nahita tolon'olony alina izy, ny saina izay ataony fanatitra satria tia an'Andriamanitra. Raha tian'Andriamanitra ianao tsy mangalatra amin'Andriamanitra. Raha tian'Andriamanitra ianao marina raha-pita-tanana eo amin'izay toerana misy ianao, na ny ampiasana na ny fanompona amin'ny zavatra rehetra. Ataovy misy maso be mijery ianao, atompo ny fitsarana farana amin'ny fiainanao, mba hisy anko vitanao tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Rehefa tian'Andriamanitra ianao misaina izay ampandosoana ny fanjakany, rehefa tia azy ianao matahoatao azy, tsy manao ratsy zany. Allô, sekretny Solomona tian'Andriamanitra izy hitanao misy toetra, misy toetra mampiavaka anao. Dia jenao nidin'Andriamanitra tsy nahita toro tamin'ny fahitana noho ny alina. Solomona, inona ny tianao fa ataoko aminao? Tena mba teneny hoe za teneny hoe ny asa sain'Andriamanitra, zavatra manetsika an'Andriamanitra, tsy zavatra ivelany fa ny fampiasanao fonao. Fampiasana inona hoe? Ataovana tsara zay be. Ka ny testimony na vavolombelona goavabe eto ambonin'ny tany rehetra dia teraka avy amin'ny olona manompo an'Andriamanitra, mahay mampiasa ny fony anatanteraka izay tontolo takian'Andriamanitra ny aminy. Fangadintsika ny tenin' Jesosy tamin'ny Petera amin'ny Jona toko faranky amin'ny roapolo andininy faina ambin'ny folo ka hatramin'ny fito ambin'ny folo. Petera, mody hava ianao, moa ny fitiavanao avy ifarana, moa ny fitiavanao ava mihoatra noho fitiavany rehetra. Samy eo daholo ny apôstôly, moa ny fitiavanao ava vao vita amin'izay mantsiny avy any Jona aroatran'ny Petera foana kosa ny teneniny izany natoro teo amin'ny tratrany teo. Dia izy amin'izay Petera, za le voateny sy nazo doka teo, ina ny petana eo ampofonao eo. Dia izy Andriamanitra ahoanao inona kosa raha mipetraka ba azo. Hitanao fa tsara talan'izay be zao elo ty teny ty, zay tia mihoatra ihany no isehony mihoatra ohatran'ny Mosesy, iasany mihoatra tahaka ny Elia, ambiny mihoatra ohatran'ny Solomona, tahiny mihoatra ohatranao. Alleluia, alleluia. Misy miany velo e. Ka ny vavolombelontsika dia misy ifandraisana amin'ny dingana misy atsika raha mpifandraisana amin'Andriamanitra. Eno tsara zao Baiboly dia milaza amin'ny Petera faharoa toko voalohany andininy fahaefatra fa tsika hony piray natiora amin'Andriamanitra, iray fomba amin'Andriamanitra. Baiboly koa milaza fa isika dia manana fiainan'Andriamanitra atao anatisika. Jona toko fahafolo andininy fahafolo natokavan'i Jesosy hitondra fiainana be dia be. Jona toko fahatelo andininy fahaenina ambin'ny folo, hozy izy hoe toy izao tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao, nomeny zanany latsokana mba tsy ho very zatra mino azy fa nana fitianana mandrakizay. Manana fiainan'Andriamanitra isika, ny fanjakan'Andriamanitra dia nataony atao anatisika, mahazo toerana atom-pontsika zany Andriamanitra. Luka toko fito ambin'ny folo andininy faharoa amby roapolo, aza miteny hoe arina atsina eto fa ny fanjakan'Andriamanitra, ny fanjakan'Andriamanitra tsy aiza fa ao anatinareo, ny fanjakan'ny lanitra any an-danitra fa ny fanjakan'Andriamanitra mihitsy ny ao anatinao. Allô, fantatsika ihany koa fa zao ny fanamasina mitoetratra anatsika tamin'ny fahaterany vaovao, no marina zany raha zanaka fanamasina aiza ao anatsika. Zao ary le izy ataontsika amin'izao fotoan'izao fanjakana, fa inona ny zavatra banga mahatonga n'io fanjakana io tsy mihetsika? Mila mandeha sy mizotra arak'izay lazainy teniny fotsiny sika, mahatoky mandeha arak'izay lazainy. Marontsika ny fiaintahotra, be zanantsika ny fiaintahotra eo amin'izay le finoana amin'izay, iresaka amin'le finoana goavana amin'izay tsika, le filompamoronana. Marontsika fiaintahotra, mikoropaka, mitenitenin'Andriamanitra tsy dia tena mpinoana, miteniteny foana, be fihetsiketsehana fotsiny. Misy fotoantsika zany indraindray tena mampiasa tsy manao confession tsara tarehibe, mandrondroka devoly eo aloha tsika, ohatrany hoe tena mino voalohany aloha mihina fivavaka dia kapoka tamin'ny nasitra anahy fa nasitra ny olazainy eo. Avy eo indray ohatrany hita tapitapoka le mandroka devoly indray miara Jesosy ohatrany tsy mety miala izany, miteny fa miala izy. Avy eo indray ohatrany mbola mandroka indray dika izany fa mbola tsy miala indray izy. Farany rehefa tsy tanteraka amin'iny indray dia lasa miangavy amin'ny tompo mihitsy manao hoe niandrandranao ifandrara aminao tompo mamindrafo amiko isorla izy. Allô, zao fotsiny ny finoantsika misy fotoantsika miteny ampinoana fa efa sitrana. Avy eo indray tsika mandroka devoly fa mbola tsy sitrana. Dia misy fotoantsika manontany tena hoe mbola ao ve Andriamanitra?
Misy fotoana mivavaka miangavy amin'Andriamanitra anaisitra ny asany devoly mimidina ihany mimidina le finoana eo fa inona ary zavatra mitranga eny hoe misy zavatra mitranga mihitsy manana problème aretim-ponona ianao le aretina tsy le zavatra misy io fa aretina ara-ponona mihitsy le izy zao le izy indraisitsika mametraka fonona ao amin'ny teny ny zavatra tenenina fotsiny ao zavatra tenenitsika fotsiny ndraindray netrentsika fa ampitranga zavatra mametraka fonona ao amin'ny teny fotsiny miteny loatra ianao fa tsy resy lahatra amin'ny zavatra teneninao zay le karaza mpononjaza mora amin'io rehefa sedray satria tsy ampy ny fatra ny fitiavana manosika ny fononao ara-patokina aneo an'izay tianao hitranga allo ny fonona dia miasa ao fitiavana azadimy dikan'izay mila mampiasa fotsiksika fa tsy mampiasa mivavatsika aloha azangena amin'ny teny aloha fa manana fandraisan-dahatra ao am-po alohan'ny tenenana tsy mahareteka ao an'Andriamanitra osy sy baiboly tokony ho marina eo amavanao zay omponao zay le atao miaina am-ponoana koka ny fiainanao velona sy aina avy ao am-ponao avy ao anatinao ny fiainana zao zany a ny fitiavana mampiasa ny finoana mivoaka avy any anaty fa tsy hoe le zavatra mitranga niterena ao am-ponoana amin'ny zavatra teneninao iova fotsiny tsy avy any anatiny le izy no mity fa avy any tsy avy any ivelana izy mity fa avy ao anatiny avoaka zay ny finoana zay mazava vela izy koka ny fiainantsika ho vela sy aina ao am-ponao fatary hoe ahoana ny ao anatinao satria ao Andriamanitra no mitoetra rehefa fantatrao zay ao izy no mitoetra ao ny toerany ao am-ponao ny fanjakany ao koa ny teniny ao ny terany efa tonga tempolo ny mandehandeha tamin'ny fahaterahana vaovao ianao toerana sarobidy ao am-ponao satria ao Andriamanitra zany ny antony mahatonga an'Andriamanitra mandresy lahatra ny Josoa sainsaino andro manalina le teny dikan'izay lasa velona ny fanantenan'ny Josoa mifanaraka amin'le ao anatin'ny Josoa le mifanaraka amin'le ao anatin'ny Josoa mifanaraka amin'le teny ao anatin'ny Josoa ny zavatra sainsainy mamelona ny fanantenany zany hoe ny fanantenany tsy fanantenan'olombelona fa fanantenan'Andriamanitra rehefa misaintsainy zay lazay ianao dia mahitsy zay ao am-ponao amin'izay manomboka velona le ao anatinao zao le izy rehefa misaintsaina teny ianao dia mahazo aina le tompotrano ao atao hoe Andriamanitra tsy mahareteka ao an'Andriamanitra fa nahoantsika miresaka momba fo Andriamanitra dia efa nametraka ao am-ponao zavatra rehetra misy zavatra complet ao am-ponao e voalohany zay nandray azy dia meny hery ho tonga zanak'Andriamanitra misy hery zany ao anatinao Efesiana 3:20 ino io hery io a dia mahavita zavatra mihoatra lavitra noho zay tranga hitan'ny masonao sy ny tontolo misy manodidina anao satria ny tontolo misy manodidina anao a sy ny tranga dia mametra ny fomba fitizerinao a ho naturel fa zao le hery miasa ao anatinao surnaturel dikan'izay hery mahavofe ny zavatra naturel rehetra afaka misambotra zavatra any amin'ny tontolo tsy takatry ny fanirinao sy zay takatry ny vavaka ataonao le izy io voalaza amin'ny Efesana tonga telo andiny faharoapolo zany rehetra zany dia efa nataon'Andriamanitra ao anatinao io le nambaran'ny Jaona apôstôly ao amin'ny Jaona voalohany toko efatra andiny faefatra hoe fa lehibe zay ao anatinareo no zay misy eo amin'izao tontolo zao io hery io maneho ny fahefan'Andriamanitra miasa mandrakizay zay no mahatonga azy ny teny hoe tandremo ny fonao mihoatra noho zay tokony ho tandremana fa avy ao ny eviniaina fa tsy fahafatesana dikan'izay rehefa ainao no mitandrina ny fonao amin'izay zavatra lazain'Andriamanitra fa tsy mitranga manery anao dia zao ny zavatra mitranga mivoaka le aina miasa ao anatiny ino ny ho aina io le fiainan'Andriamanitra miasa manova ny zava-misy aty ivelany torotsana ny tanan'izay mena io le fiainan'Andriamanitra miasa manova ny zava-misy aty ivelany ka ho mitoerana vaovao misy atsika avy ao ny fiainana no mivoaka fa tsy fahafatesana mivoaka avy ao anatin'ny fonao satria ao Andriamanitra ary mitoetra ao izy rehefa nateraka indray ianao koa mila mitandrina ny fonao tanteraka ianao aza mampiditra zavatra fa tsy tokony ampidirinao am-ponao fa ao ny adresy ny fiainanao vaovao ao Andriamanitra ao am-ponao lasa ao am-ponao koa ny tanan'Andriamanitra satria matoa mitoetra ao izy dia ao ziona zany inona ny zavatra mitranga ao ziona te-panjakanao mivoaka avy ao ziona avy ao anatinao zany avy ao anatinao izy mivoaka ary avy ao ziona ao izy nitoeran'Andriamanitra misy fiarovana ao alleloia aza varina mijery sy mitazana ny tranga tsony amin'izay fa mpandangy io nijery avy ao ziona ao anatinao ny evera ilay tena ianao vaovao amin'izay banjina ny zava-misy aty ivelany amin'ny fandraisan-dahatra avy ao anatinao miomana anova tontolo alleloia
ao anatinao tsy misy tumeur zany, ao anatinao tsy misy diabety zany, tsy misy tension ao, tsy misy fahafatesanao, tsy misy olana tavatoetra zany ao. Zao lazay ny tenin'Andriamanitra, fiainana no mivoaka ao, avy ao no mivoaka ny fiainana. Alleluia. Hitanareo amin'izay rehefa mivoaka io fiainana io dia mampampanao amin'izay inona ny zavatra mitranga misaitsaina tena ohatrao amin'izay le fony Nazarena androany tona tsara tanazemena ohatrao fiasan'ilay izy rehefa misaitsaina tenin'Andriamanitra ianao mamaky teny andro amanalina dia feno tenin'Andriamanitra ao anatin'ny sainao. Allo dia rehefa feno tenin'Andriamanitra ao anatin'ny sainao dia mamelona ny fanantenanao le izy. Mamelona anina hoe dia rehefa mamelona ny fanantenanao le izy mahazo aina ny avy ao an-trano mamova varavarankely. Dia inona zavatra mitranga fo amin'izay Andriamanitra avy ao anatin'ny fonao. Mahazo aina izy rehefa feno tenin'Andriamanitra ianao. Tsy hanao erreur mandrakizay zany ianao. Tsy hoe ianao no anarina isaky ny fananten'Andriamanitra, ola mandray tenin'Andriamanitra ianao dia mahafantatra tsara ny tokony atao. Etretinareo anie zao le tsisy isaka atao fanatitra zany tsy fa ny fitondrantenanao tsy mety tokony itsiny io zao tokony ataonao fanatitra io. Io fananarana isan'andro omeny tenin'Andriamanitra anao tokony elanao amin'ny zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra io ataovy isaka fanatitra satria lasa tianao anie izy dia lasa tsofoinao lasa tady sy vitanao tsony ny andara efa olombelona nefa Andriamanitra omeny ho lamosina. Ozy izy Petera Andriamanitra ekeny metronao ny olona ary raha avy amin'Andriamanitra zao azy zao izy tampanapaka ny sinadriona tsy azo nizaniza foanina mandrakizay zany tiava mavy eo an'Andriamanitra. Rehefa mifoha amin'izay Andriamanitra feno tenin'Andriamanitra ao anatinao dia teny inona teny mpanasitanana dia kapoka hatramin'ny manafaka. Alleluia. Teny mba olana jenao tsara fa nany laforana zany foana verimberinao zany foana verimberinao dia zao raha ohatra ka mandeha eo aloha beta dia anao tsy manaraka ny dia ntsony diabeta lasa mivilonanao satria taritin'le teny any amin'izay direction tokony andaranao amin'izay. Dia inona zavatra mitranga velona ao anatinao amin'izay Kristy hozy izy Paoly tsy zaho tsy mivelona fa Kristy mivelona atao anato zay fahaveloman'ny Kristy zay natonga ny rasy vatany Paoly nankekeremena ranaza tsy nahafaty azy satria nahoana manomboka mitafy ny tsy fahafatesana sy tsy fahalovana izy mifankahita amin'ny tena amin'ny Paoly le Andriamanitra ao anatin'ny Paoly mahazo aina le Andriamanitra ao anatin'ny Paoly lasa mikorina amin'ny vatany Paoly na mosoana sy tetsembohan'ny Paoly azy mitondra vahaolana amin'ny fomba tsy takaty ny saina satria ny fahaveloman'Andriamanitra manenika ny tenany ray manontolo mite hafa mafy eo. Alleluia. Ny amin'izay ny tenin'Andriamanitra zao no anatina zay tsy namboleny raiko dia hongotako. Okenao ino an'izany avy eo amin'ny finoana evy ny fiainan'Andriamanitra tsy fahafatesana no mivoaka ao fa fiainana ary rehefa mivoaka amin'ny fiainana pirina ny fahafatesana zany mahatonga antsika mino amin'ny fo fa tsy amin'ny saina. Tsy amin'ny saina ny inona fa ny fo no inona fa ny saina misaitsaina tenin'Andriamanitra mba hamelona ny fanantenana avy amin'izay zavatra nolazain'Andriamanitra atonga ny ao anatinao ny Andriamanitra ao ifo. Dia inona zavatra mitrainga etseo avy amin'ny fandresen-dahatry ny fo ny tananao sy ny vavanao amin'izay dia mandehana mijoro amin'izao tontolo zao anova tontolo amin'ny dingana tsara lavitra amin'izay amin'ny fanehoana ny voninahitran'Andriamanitra fa velona izy. Ny olona ratsy fo dia mamoaka rakitra ratsy avy eo aminy avy amin'ny fisaisainan'ny fo sy ireo teny sy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Fa ny olona tsara kosa dia lasa fantsona mamoaka zavatra tsara amin'ny rakitra tsara avy eo am-pony. Misy fahasalamana avy eo anatinao avoay le izy. Misy hery eo avoay. Misy tanjaka avoay. Misy fiovana tianao avoay le izy fa ao anatinao le izy. Mivoaka avy ao an-trano amin'izay iseho ambavanao le tompo-trano dia hiteny izy